Mbola tsara vahoaka malagasy jiaby. Samby olo maneho kevitra. Samby olo maneho kevitrany. Fa ny anakay zaho tsy mivoana amin'ny anakay. Azonareo tsara zany. Samby malagasy jiaby. Andraso amboariko tsara. Samy malagasy jiaby maneho kevitra. Fa ny anakay zaho tsy mivoana amin'ny anakay. Zaho tsy miala amin'anakay. Zaho tsy miala amin'anakay andeha hanaraka anan'olo. Azonareo tsara zany, zaho tsy miala amin'anakay ke hoe an zaho andeha hanaraka anan'olo. Tsisy androny. Tsisy androny. Tsisy androny. Satria ino antony? Ino antony? Zanaka Mahajanga, zanaka Mahajanga tsy femme lettre. Zanaka Mahajanga tsy femme lettre. Izy koa nareo mahita zanaka Mahajanga femme lettre, azonareo tsara, reny manaraka hova. Reny zanaka Mahajanga manaraka hova, femme lettre manaraka hova. Fa tena zanaka Mahajanga tsy manaraka hova ary tsy femme lettre. Zaho miditra aminareo anareo Diego anareo boka avaratra reo. Fa misy firy taona za miteny aminanareo anareo dindery, anareo draba, anareo dindery, anareo draba, rango tamin'ia, rango tamin'ny andron'i Zafy Albera, Zafy Albera, Zafy Albera draba. Zafy Albert draba. Azonareo tsara zany. Zafy Albert draba. Zafy Albert naongany hova. Reo hovan'ny Tananarivo reo nanongana Zafy Albert. Zafy Albert boaka avaratra igny. Azonareo tsara zany, nareo boaka avaratra ao, nareo maro draba nareo, anareo draba, an, jereo maire nareo, maire nareo, maire nareo Jean Luc iny, jereo maire nareo Jean Luc iny, maire nareo Jean Luc, maire nareo boaka Diego, izy mivarotra anareo. Diego. Maire anareo Diego, izy mivarotra anareo olon vahoakan'i Diego. Maire anareo Diego Jean Luc io. Azonareo tsara raha ambarako anareo zany, tandrineso tsara zaka volaniko zany, hoe maire nareo Jean Luc, maire nareo Jean Luc io, maire an'i Diego io, izy io mivarotra anareo vahoakan'i Diego. Mivarotra anareo izy, anareo vahoakan'i Diego, anareo amidiny, amidiny, ary anareo andeha amidiny tsara, amidiny tsara anareo. Maro anareo, anareo boka Diego, anareo boka avaratra, ha miaranay, izy io olo tianay, izy io olo laninay, io olo lany boka amy taninay, io olo olonay, maire anareo Jean Luc io, maire any Diego io, izy io mivarotra anareo. anareo vahoakan'i Diego. Ary zany mahatonga anareo vahoakan'i Diego, anareo tsisy rano gakainareo. Anareo tsisy rano gakainareo. Rano gakainareo tsy tsisy aminanareo. Azonareo tsara raha volaniko. Tandrineso tsara apitapitao amin'ny maire nareo. Apitapitao amin'ny maire nareo boka Diego zaka teneniko ty ary anareo jiaby anareo jiaby mia miaro an io maire nay izy io olo voafidinay an io olo voafidinay io olo olobenay an olobenay olobenay olobenareo boka izy io. Olobenareo bokaya maire nareo Jean Luc io. Dadilainareo izy io? Dadilainareo Jean Luc io? A? Olobenareo Jean Luc io? Ok azava tsara le resaka, ok azava tsara le resaka. Dadilainareo Jean Luc io? Dadilainareo boka Diego Jean Luc io? Olobenareo Jean Luc io? Ok azava tsara le resaka. Hainareo tsara Jean Luc io. Jean Luc io mivarotra ananareo. Anareo boka Diego. Anareo boka Diego. Anareo avaratra. Anareo Diego, Diego teneniko zany. Tany terrain dadilaiko. Tany niterain'i dadilaiko Diego, Diego Suarez. Anareo Diego, anareo tsy misotro rano, anareo tsy misotro rano, tsy misotro rano madio, anareo tsy misotro rano madio. Kanefa ny Jean Luc nareo io, maire an'i Diego nareo io, nandeha nampiditra ino? Entreprise orinasa Sozea. Vakio tsara ty. Vakio tsara ty. Andraso. Sozea. Tsy haiko na hita masonareo izy ty. Hitanareo? So ze a. Maire an'i Diego nareo nampiditra entreprise Sozea amin'ny taninareo ao Diego ao. Sozea volaniko zaho miteny an'izany. Maire an'i Diego nareo nampiditra io entreprise Sozea io. Andeha hamono anareo. Tsy hampisotro rano anareo. Anareo vahoakan'i Diego. Io maire an'i Diego nareo io, Jean Luc nareo io. Anao Jean Luc, anao fahavalonay. Anao Jean Luc, maire an'i Diego, anao fahavalonay. Anao nampiditra an'ity. So Ze A. Anao nampiditra ty orinasa ty, ty orinasa ty, orinasa tsisy rano boka amy tanindreo boka Mayotte any nandeha nampidirinao a Diego ty orinasa ty, so ZA. Anareo jiaby, anareo jiaby mipetraka aty andafy aty, anareo jiaby malagasy mipetraka aty andafy aty, andana jerevonareo hoe orinasa Sozea ao amin'ny taninareo Diego avaratra ao. Mayotte tsisy rano. Mayotte tany izy tsisy rano kanefa izy tany miaraka am la France. Mayotte miaraka am la France kanefa tsisy rano kanefa ranon'i Madagascar angalarin'i Sozea. Ty Sozea ty mangalatra ranon'i Madagascar. Sozea ty. Boka amin'ny accord-ny accord-ny maire nareo Diego. Mazava tsara zany, ambarako anareo tsara. Maire nareo io mamono anareo a Diego. Io orinasa Sozea ty Mayotte tsisy rano, Mayotte tsisy rano Mayotte. Tsisy rano Mayotte. Fa orinasa Sozea io mangalatra rano a Madagascar any. Complice miaraka amin'io maire nareo boka Diego io. Anao Jean Luc Fa ela nandrasako anao volaniko. Anao maire Jean maire Jean Luc maire an'i Diego fa ela nandrasako anao. Fa ela nandrasako anao. Fa ela nandrasako ty Jean Luc ty. Antanio any Barabasinareo. Barabasinareo io, io fa nipetraka ta Mayotte tany. Antanio andreo jiaby mipetraka ta Mayotte tany. Hoe ino anaran'ity entreprise Sozea ty? Manano izy, manano ino izy ty? Nampidirin'ny maire nareo, maire nareo Jean Luc boka Diego io. Nampidiriny ao. Andeha hanano ino? Andeha angala angalatra rano. Angalatra rano. Azonareo tsara zany. Izy ty e. Atsika zao hiditra koa. Anareo a Diego avaratra any, anareo miteny fa Ha! Maire anay! Maire anay nandeha Antananarivo any an, andeha hiresaka amin'ny banky mondialy, banky mondialy, banky mondialy an, fampandrosoana ny taninay, Diego, maire anay nandeha t'Antananarivo tany an, nisy fivoriana an, hiresaka momba ny an, an, niresaka tamin'ny banky mondialy an, momba ny fampandrosoana ny taninay an, avaratra Diego, mba hainareo ma dikan'ny natao hoe banky mondialy? Hainareo anareo boka avaratra reo tsisy loha reo, kely Kely atidoha reo natao hoe banque mondiale, banque mondiale fa tsy banque l'Afrika, tsy banque ny la Rosia, banque mondiale, tsy banque ny l'Afrika, l'Afrika fa banque ny mondialy, bankin'i Europe, natao hoe banky mondialy bankin'i Europe, ok hazava tsara raha teneniko zany aminareo kely atidoha, anareo boka avaratra reto, natao hoe banky mondialy io, io banky mondialy hitanareo banky mondialy io, mampitrosa vola an'i Madagasikara io, io tsy bankin'Afrika. Io tsy bankin'ny Europe, io tsy bankin'ny Afrique du Sud, fa io io banky bankin'ireo mpangalatra reo eropeana reo. Volan'ny ara- volan'ny Afrika, volan'ny Afrika angalaindreo, ampitrosaindreo am firenena afrikana. Azonareo tsara raha teneniko koa zany, hitanareo banky mondialy io, banky mondialy io, io tsy bankin'i Afrika, io tsy bankin'i ba- io tsy bankin'i Madagasikara, azonareo tsara raha volaniko zany, io banky mondialy io, io bankin'i Eropa, Eropa, les les Etats Unis. Io ndrô tompon'io banky io fa io tsy bankin'i Afrika, anatin'io bank hitanao reo anatin'io banky io banky banky mondialy io anatin'io ao tsisy. Afrique du Sud anatiny ao. Tsisy Afrique du Sud anatin'ny banque mondiale ao. Tsisy la Russie, tsisy la Russie anatin'ny banque mondiale ao fa bankin'i Europe, bankin'i l'OTAN, les Etats-Unis ndro anatiny ao. Ok azava tsara raha volaniko zany. Anareo miteny hoe ha maire nay nandeha tany t'Antananarivo tany nandeha namonjy an nandeha namonjy fivoriana mikasika amin'ny an banky banky mondiale. Izy io ma zaka tsy hainareo, anareo boaka avaratra ao, anareo tengoneninareo, anareo kely jery, kely saina hoe banky mondialy, bank banky mondialy zany an, bankin'i Europe, bankin'i les Etats Unis anatiny ao, fa io tsy bankin'i l'Afrique, jerevo tsara Burkina Faso, Mali, Niger tsy mila fanampiana boaka amy banky mondialy. Apodiko ndraiky, Burkina Faso, Mali, Niger tsy mila fanampiana boaka amy banky mondialy. Apodiko ndraiky fanintelony, Niger, Mali, Burkina Faso tsy mila fanampiana boaka amy banky mondialy satria banky mondialy banque d'Europe, banky ny eropeana ndraiky les Etats Unis mampiditra trosa, trosa ampidirindreo amitsika, amitsika tanànatsika afrikana. Ok azava tsara le raha, ok azava tsara azavaiko aminareo tsara, anareo draba reto, anareo vendrapory reto, na boaka avaratra, na boaka atsinanana, na boaka andrefana, na boaka aiza tany ampidirindreo banky mondialy zany bankin'i Eropa fa tsy banky ny afrikana ary tsisy afrikana firenena afrikana anatin'ny banky mondialy ok azava tsara le resaka zegny firenena afrikana mangala trosa amy banky mondialy manefa 50 pourcent 50 pourcent raha ohatra izy mindrana vola 1 million, 50 pourcent ny 1 million efainy amin'ny banque mondiale. Ok azava tsara, ok azava tsara le raha anareo miteny oh banque mondiale, banque mondiale, malagasy jiaby banque mondiale, banque mondiale, ary zany mihitsy mahatonga io Madagasikara io tsy mety mandroso satria ino antony an, reo hova reo, reo merina reo, reo pory zany ambaniandro hova reo, reo mandeha miresaka amy banque mondiale ary hoe ameo vola zay, ameo trosa zay, kanefa ia olo manefa raha io? Malagasy côtier ndreo manefa raha io, amin'ny arenany côtier ndreo manefa io. Ok azava tsara le raha, ok azava, ok azava, atsika côtier mitongoava saina, reo reo hova reo, reo borizano merina reo, reo mandeha amy banque mondiale any, reo banque mondiale io, io tsy bankin'ny afrikana fa io bankin'ny eropeana, eropeana, reo mandeha any ha ameo trosa zay, ameo vola zay an, fa ia olo manefa vola io? Atsika côtier, atsika côtier manefa anany io, atsika côtier manefa io vola angalaindreto borizany hova merina tsy manjary maty reto karaha Andry Rajoelina io. Oka partageo tsara ty video ty, partageo tsara ty video ty mba hitanareo anareo boka avaratra any reo, atsika côtier, banque mondiale. Io tsy bankin'ny l'Afrika fa io bankin'ny Europe ary trosa angalain'ny reo mpitondra reo mpitondra reo trosa angalaindreo atsika manefa a 50% anatiny ao am fomba ahoana atsika ao ho tafiboaka. Amin'ny fomba ahoana atsika andeha nefa trosa na anga angalain'i Andry Rajoelina an 500 milliards an na mille milliards atsika ndro manefana anazy an 50% efa itsika. Anao mangala un million anao manefa 50% amin'ny un million, anao mangala 50 mily anao manefa 50% amin'ny 50 vola angalainao, zegny trosa angalainao, amin'ny fomba ahoana atsika ho tafiboaka, zay tokony dinihantsika côtier zay. Satria atsika côté ndreo manefa an'io vola io fa tsy reo Antananarivo any. Zany mahatonga andreo io reo manano reo Taninarivo hova reo le namboarazanareo zany mahatonga andreo io manano ataondreo hoe han mila centraliser tsika raha ty atsika mila mi centraliser Ka raha io reo mitrosa, reo mitrosa am banque mondiale any, atsika manefa anazy am volatsika côtier satria tsika centraliser ndreo reo tananarivo ao reo tsisy raha andeha nefaindreo andeha anefaindreo trosa nangalaindreo am banque mondiale, misia jera tsika. Misia jery atsika, atsika côtier, atsika ndroa apitro tsika ndroa matin'ny trosa, atsika côtier, fa reo Antananarivo ao reo tsisy raha, reo tsisy raha anefaindreo trosa boka am banque mondiale io, io tsy banquin'ny l'Afrika, Anatin'ny banque mondiale ao tsisy Afrique du Sud ao, ao tsisy Afrique du Sud ao, ao tsisy Mali anatiny ao, ao tsisy Burkina Faso anatiny ao, ao tsisy Niger anatiny ao, ao tsisy Madagascar anatiny ao, ao tsisy la Russie, tsisy Brésil, tsisy l'Inde anatin'io banky mondialy io fa io bankiny Eropa Eropeana ok azava tsara raha volaniko zany reo filoham-pirenena tsika jiaby reo malagasy reo reo jiaby mandeha mitrosa am banky mondialy ary Ravalomanana Hery Rajao Andry Rajoelina Reo mandeha mitrosa ary reo ndro ino mahatonga reo miady io miady fitondrana io satria reo mila andeha hitrosa ary atsika côté no manefa anany io arena tsika côté no manefa io trosa ny banque mondiale io fa tsy reo Antananarivo ao ndro manefa io trosa angalaindreo am banque mondiale io fa arena tsika côtier. Mazava tsara raha volany koa zany. Mazava tsara zaka volany koa zany. Ke io io maire nareo boka Diego io na ta izy samborindreo any na ta izy tsy samborindrao any io tsy rarahiko. Tsy rarahiko satria maire nareo boka Diego io mivarotra antsika. Mivarotra anareo anareo Diego maire anareo Diego io Jean Luc io nampiditra entreprise Sozea io Sozea ty hainareo ty entreprise Sozea ty ty entreprise ny rano ty ty Sozea ty jerevo tsara izy io So ZA. Io entreprise-ny mi-exploiter rano à Mayotte. Io raha nataony maire nareo io. E dinihonareo tsara nareo vahoakan'i Diego hoe ino ma raha raha nataon'ity maire tsika ty. Ino ma zaka nataon'ity maire tsika ty, ty Jean Luc ty. Fa nareo aza mikorokoropaka hoe ah meranay samborin-dreo, ah meranay samborin-dreo fa tsy hainareo fa meranareo Jean Luc io mivarotra rano, mivarotra rano amin'ny Sozea. Fa io tsy rano foana, ok azava tsara, ok azava tsara, io tsy rano foana no andeha angalain'ny Sozea amin'ny aminareo avaratra ao, tsy rano foana. Sozea anareo hi exploiter harena anareo, vokatra anareo, aza adinonareo zaka teneniko zany, io Jean Luc io, io tsy manjary io, io tsy manjary io, io maire io, nandeha nampiditra an'ity Sozea ty, Ty Sozea ty nandeha nampidiriny am taninareo avaratra ao, Diego, io tsy manjary io, anareo Diego, anareo Diego fa tsy misotro rano, anareo Diego fa tsy misotro rano, nandeha nangalainy ty entreprise Sozea ty, ty Sozea ty, Nandeha nangalainy nampidiriny anatin'ny taninareo a Diego avaratra ao. Hainareo amizay karakôry Jean Luc nareo io. Karakôry Jean Luc nareo io. Anareo miaro ah i Jean Luc io ah izy io maire nay maire nay izy io maire nay. Maire nareo mivarotra ananareo. Maire nareo io mivarotra ananareo. Meranareo io. Taloha zaho niaro azy io, taloha zaho hitanareo tsara zaho Luc Hervé zaho miady zaho miaro azy io, fa izy koa anao fa mivarotra Madagascar, anao mivarotra Madagascar Jean Luc, Rano malagasy natao tsy hainao karakory mampisotro malagasy tsy hainao mampisotro vahoakan'i Diego mampisotro rano kanefany anao mampiditra ty ty Sozea ty man mi-exploiter rano rano Rano, rano malagasy, malagasy tsy misotro rano fa anao mampiditra aty Sozea aty, entreprise frantsay, Sozea entreprise frantsay, ty Sozea aty entreprise frantsay, orinasa frantsay. A mpamatsy rano, orinasa frantsay mpama- mpamatsy rano à Mayotte ao, ty Sozea ty nampidiriny Jean Luc nareo io, io Jean Luc maire nareo io, io teneniko amintsika vahoaka malagasy mitongava saina tsika, mitongava saina tsika vahoaka malagasy. Fa malagasy mitovy amintsika ndro mivarotra antsika amindreo vahiny reo. Apodiko ndraiky, mitongava saina tsika vahoaka malagasy. Fa malagasy mitovy amintsika ndro mivarotra antsika amindreo vahiny reo. Karaha Jean Luc io maire an'i Diego io. Mitongava saina tsika, apodiko ndraiky farany. Fa malagasy mitovy amintsika ndro mivarotra antsika amindreo vahiny reo. Anareo Diego tsy misotro rano, maire anareo Diego nampiditra ty entreprise Sogea ty mpa mpamatsy rano momba ny rano a Mayotte ao. Diniho tsara zaka tenenin'i Luc Hervé zany. Diniho tsara zaka tenenin'i Luc Hervé zany. Anareo jiaby mipetraka Mayotte, hainareo tsara inona atao hoe Sogea. Sogea orinasa, orinasa an'ino? Orinasa mpamatsy rano. Ranontsika boka Madagascar. Anao Jean Luc, natanao gadraindreo. Natanao gadraindreo Antananarivo ao tsy aferanay satria anao fa mpisolera karango fahela anao l'esclave de salon anao Jean Luc maire an'i Diego l'esclave de salon mitovy amin'ia mitovy amin'i Jocelyne Maxime L'esclave de salon mitovy amin'ia mitovy amin'ina député nay Mahajanga l'esclave de salon mitovy amin'ia mitovy amindreo jiaby reo jiaby reo jiaby orange reo jiaby tgv l'esclave de salon mitovy amin'ia. Mitovy amin'io an, io président ny an, ia président ny ino ma anaranazy ty, io boaka an, io ma anaranazy ty, ty manangy ty, ty manangy ty, l'esclave de salon la France ty, io ma anarany ty manangy ty l'esclave de salon la France ty andraso an. Boka boka Fianarantsoa iny an, nandeha taty ta taty tam France taty an, tsy haiko taty Chris nareo taty Chris nareo l'esclave de salon iny, iny managny betsileo boka Fianarantsoa iny, taty Chris an, reny esclave de salon reny, l'esclave de salon fa mbola ameko ndraiky anjaranazy. Zaho mbola hipody eto amaray na afaka maray zaho mbo hipody eto an, iny président ny an tsy haiko ino moa anaranazy ty an assemblée nationale tsy haiko ino an, iny taty crise nareo boaka nandeha tamy France taty izy, nandeha taty izy niresaka tamy Macron, niresaka tamy Brigitte Macron an. An! Bôka izy nandeha Madagascar any an, izy mila mangala olo draba, izy mila mangala olo karaha olo tsisy jery an, ok hazava tsara, mbola za mbo hipody ndraiky koa za hiresaka momba an'iny, ok hazava tsara, io manaingy boaka Fianarantsoa dady vendrana iny. Iny dady vendrana iny, ewa olo kara reny andeha hamono Madagascar olo kara reny, olo kara reny andeha hamono Madagascar, anareo variana anareo mijery ah izy io ah président l'assemblée nationale ah ah izy io manangy ah président la olo fa ho faty amara iny reny reo olo ah ah. Christine Razanamahasoa tsy haiko Razanamahasoa an, reny olo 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 kara reny dady fa ho faty reny, dady fa ho faty fa gila maso fa mijery to ein ein tonga andafy aty reny Christine tsy haiko Razanamahasoa reny dady fa ho faty reny, bande de salopes bande de rats. Esclave de salon la France, l'esclave de maison de la France, olo karaha Christine reny, reny rô hein, izy io manko Christine io hein, Christine io, mpiasan'i la France hein, Christine Razanamahasoa tsy haiko Razafy hein, reny, reny, reny rô teneninareo fa ah izy io manko hein hein. Elle qu'allait se faire enculer! Sale de salope! Christine Razanamahasoa sale de salope! Boaka Fianarantsoa iny, sale salope iny! Viavy sale salope iny! Mangala an, za mila mangala an, mandeha mangala hum, za mila selfie miaraka am Macron, miaraka am Brigitte. Christine Razanamahasoa mpinono foron'i Brigitte Macron iny. Salope iny. Manangy salope boka boka Fianarantsoa iny. Bande de rats. Reny jiaby bande de salope reny jiaby anatin'ny gouvernemanta malagasy. Reny jiaby bande de salope reny. Christine Razanamahasoa reny. Ah Christine Razanamahasoa eh. Se faire enculer izy. Ewa. Izy koa izy mila minono. Andana izy minono la chatte de Brigitte. Brigitte Macron. Christine Razanamahasoa iny, reny olo mpivarotra Madagascar reny, reny fahavalon'i Madagascar reny, reny fahavalon'ny Malagasy reny. Aza adino zaka teneniko zany. Reny Christine reny. Ok, aza adino zaka teneniko zany. Fa mi-salope kara reny. Andeha andafy aty andeha angala olo draba. Ah mila mangala selfie ah miaraka am Macron. Anao tsy menatra anao. An! Dady be karananao io! Christine Razanamahasoa! An! Boka Fianarantsoa! Anao tsy menitra anao dady be karananao io masaky mivarotra Madagascar anao! Amidinao Madagascar fa tsy lafonao! Salope ty! Dady vavy salope ty! Amidinao Madagascar fa tsy lafonao! Raha mbola zay eto tsy lafonao io Madagascar io! Dady salope Christine ty! Amidinao Madagascar, amidiny mila amidinao am la France, am Macron, amidinao am Brigitte, an! Amidinao amreo pervers reo, anao Christine mitsy volaniko zany, Razanamahasoa io, mila amidinao amreo pervers frantsay reo, reo pervers blanc reo, mila amidinao Madagascar fa io tsy lafonao, io tsy lafonao, salope.